Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Misaotra anao mandrakariva izay iray eo amin'ny zavatra rehetra. Ny nahazoana indray aho mahatratra ity andro alatsinainy 16 aogositra 2021 ity. Koa manomeza anay indray Tompo ô ny mofonaina ho anay anio a, mananana hery sy faherezana hanaovanay ny sitraponao amin'ny zavatra rehetra. Amin'ny anaranao Jesoa Teny tonga nofo hanaovana izay mivavaka izany. Amen. Ny bokin'ny Salamo faha 34 a, andininy faha 11 ka hatramin'ny faha 22 a, no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Salamo faha 34 a, andininy faha 11 ka hatramin'ny faha 22, vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Avia anaka minoa ahy. Ny fatahorana an'i Jehovah no ampianariko anareo. Na iza na iza ianao no maniry fiainana, ka tia andro maro hahitana soa, dia rovy ny lelanao amin'ny ratsy, molotrao mba tsy hiteny fitaka, alaviro ny ratsy, ka manaova ny soa. Tadiava ny fihavanana, ka arao izany. Ny mason'i Jehovah dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny mihaino ny fitarainana. Tavan'i Jehovah tezitra amin'ny mpanao ratsy kosa, mba ho fongorany tsy eo amin'ny tany ny fahatsiarovana azy. Mitaraina amin'ny marina, ary mihaino azy Jehovah ka mamonjy azy amin'ny fahoriany rehetra. Akaikin'izay manana fo mangorokoroka Jehovah, ary mamonjy izay torotoro fanahy. Maro ny fahorian'ny marina, nefa Jehovah manafaka azy amin'izany rehetra izany. Miaro ny taolana rehetra izy. Tsy hisy ho tapaka ireny na dia iray akory aza. Hahafaty ny ratsy fanahy ny fahoriana ary mankahala ny olo-marina ho helohina. Fa Jehovah manafotra ny fanahin'ny mpanompony ka tsy mba hisy ho helohina izay rehetra mialoka aminy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity ry havana dia atoron'ny soratra masina antsika ny olona mahita soa dia ny olona feno fatahorana an'Andriamanitra. Ny olona manaiky ampianarina ny fatahorana an'Andriamanitra. Eo amin'ny andininy faha-11 dia izao no voalaza, Avia anaka minoa, ny fatahorana an'i Jehovah no ampianariko anareo. Averiny indray izany ery amin'ny andininy farany ery indray, manao hoe, Miaro ny taolany rehetra izy, tsy hisy ho tapaka ireny na dia iray akory aza. Izany ny olona manana fatahorana an'Andriamanitra. Miaro azy Andriamanitra. Momba azy Andriamanitra. Ary mampandresy azy Andriamanitra. Satria ny olona matahotra an'Andriamanitra dia manalavitra ny asa ratsy fa manao ny soa, alaviro ny ratsy ka manaova ny soa. Ary olona tia fihavanana satria mampanjaka ny fihavanana izy. Efa nambaran'i Jesoa Kristy io, sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Eto koa ny olona manao ny tsara dia ny tavan'Andriamanitra mihitsy no hanisy ratsy ny mpanao ratsy. Tezitra amin'ny mpanao ratsy. Koa amin'ity andro anio ity, aoka ianao hanana fo mangorangohaka sy fo torotoro satria izany koa ny olona manana ny fatahorana an'Andriamanitra. Akaikin'izay manana fo mangorakoraka Jehovah ary mamonjy izay torotoro fanahy. Koa amin'ity andro anio ity, aoka ho feno fatahorana an'Andriamanitra ny foko sy ny fonao aho, satria tsy havelany hangahiahy ahy ny olona izay matahotra ahy, satria Jehovah manavotra ny mpanompony, ka tsy mba hisy hohelohana izay rehetra mialoka aminy. Ndeha zasy ianao namakivaky ity toloandro ity. Tehitra ny Tompontsika, ho feno fatahorana Azy, ary tia manao ny soa, ary tia fihavanana, ary hanana fo torotoro sy fanahy torotoro, dia eo anilanao Andriamanitra, sy momba anao Andriamanitra, ary hampandresy anao Andriamanitra. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy nafeninao indray ny hahatonga anay ho vonona amin'ny asa tsara rehetra sy tsy hitenenana ratsy ny anaranao aho ny ataonay. Koa ampianaro izay hanana fo torotoro sy fanahy torotoro aho fa akaiky an'izany olona izany ianao. Ampianaro koa izay ho feno fatahorana anao sy hanaiky ampianarinao aho amin'ny fatahorana anao aho, indrindra raha mamakivaky ity tontolo andro ity. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, Tahaka namelana izay meloka taminay aho. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay miantso anareo aho, sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.